Ino ma raha ilavako anao? Efa mafimafy raha zao fa tiako. Ah, misy raha tena tadiavako. Tsy tadidiko. Bonjour. Hanao make-up zako an. Dia mba jerenareo hoe mahay ve sa tsy mahay. Bon, za moa zany tsy mahay fa te resadresaka eto an. Dia ataoko en direct. Bonjour. Bonjour, bonjour. Ino ma raha ampangalako azy io e? Tena mandreraka ka. Ha, ato moa kay. Ha? Ay. Ambony. Volamena. Ha, zafady he. Fa nampiakary vao zay volume zao. Zao vao. Ao ge ameo fond de teint, ameo anahy aby zay fond de teint. Ampiariko kely eto aloha ny zavatra nampianarin'i Nelly Kevin anahy. Kopa-tanana Nelly Kevin, hiezaka hanao make up, tsisy anao zahako androany a. Efa ela foana moa zany za no manao, tsisy an'i Kevin fa isaorana anazy nampianatra hoe mba ianaro ihany maman ozy izy fa rehefa tsy eto aho dia sahirana ianao. Dia atoroko anareo zany hoe misy moment za ihany no manao ny make up-ko satria dia tsy eo intsony Nelly Kevin fa misy projet hafa ataon'i Nelly Kevin any Tamatave, dia miady rery kely amin'le ay ge maintimainty be regny ty eto, dia zay zany le izy. Manao Ricardo, bonjour. Manao traçage. Coucou. Isan'andro koa ny coucou. Aha. Isan'andro. Misy gôgninay ato zay tia manao coucou isa-minitra. Dia amin'ny fiainana moa zany a, raha jiaby ianarana fa tsy hoe inona foana moa ty question Ramadan Ramadan-nareo ty? Nareo tsy miasa loha fiainan'olona, tsy fiainan'ny Black Nadia. Misy 120 na an'arivony ny artiste musulmane. Mahazo amiko amizay vao hoe mahay vava aho. Fa zaho araka ny teniko anareo hoe fa madio ny saiko, zaho tsy miady amin'iza n'iza tsony. Dia ataovy avao fahaizanareo. Akamaroan'ny artiste manao an'izao musulman zao le Black Nadia zao avao anareo. Tsy zay raha resafiko eto fa maquillage-ko. Ah. Bon, de raha tiako tenena manaraka koa zany a, mahakasika ny programme-ntsika ny lundi de Pâques. Pâques aloha zany ny groupe Black Nadia Pâques Antsirabe. De lundi de Pâques a Bevalala club nautique, de Bevalala club nautique Itaosy bypass. Io moa zany marihiko an, fa remarquenareo fa isaky ny lundi de Pâques foana Black Nadia tena tsy miala eto Antananarivo, satria amin'iny ny fotoana hoe ahafahako, satria vita zao lundi de Pâques de efa manao fitetezam-paritra be loatra koa zany zahay zao, de efa tsy manam-potoana ho an'ny Tananarivo. Soirée angambany, soirée vao manam-potoa ho an'ny Tananarivo, de zay mahatonga ny Black Nadia manao concert maromaro rehefa lundi de Pâques. Fa aza matahotra zany nareo an, aza matahotra fa efa hainay mi-gérer an'io. Efa hainay migérer an'io. Ohatrany tamin'ny herintaona zao ia, za manao maquillage, mianatra maquillage. Ohatrany tamin'ny herintaona zany zao, tena nivoagérenay tsara satria mandeha moto daholo ny groupe rehetrarehetra. Dikan'izay tsy misy raha tara fa de milamina tsara daholo satria ezahina zany. Ha, miala tsiny fa rehefa manipoka an'ity de mangina kely aloha satria mila concentration. Mety tsara ve? Mitovy tsara? Inona io? Sasana tanana malaky malaky anao. De ohatrohatran'izay zany. De ny tiako teneny zany hoe kaza manahy anareo mpakafy miapomopomo, aza manahy zany nareo mpakafy fa etoagia efa voagérenay zany io e. Apodiko ndraiky a Bevalala, club nautique a Itosy a Itosy moa zany tanindrazanay ny tena marina. De mahafaly anay groupe Black Nadia zany ny anao zavatra ety Itosy satria zahay de vahoakan'ny Tosy, sipany Tosy i Black Nadia tompoko. De mankasitraka feno sahady ho anao zay tonga. Samy tongava amin'ny tandrify azy. Après ny lundi de Pâques amizay de maromaro ny fitetezam-paritra zay iarahana amin'ny groupe Black Nadia. Ny tiako tenena moa zany hoe atreto aloha zany groupe Black Nadia mbo anisany hoe artiste mahafeny any ambanivohitra rehetrarehetra any satria le gadona maro. Nareo milaza: "Ah, Black Nadia ty mihirahira fahatanitra ato ato." Reny hirako taloha reny reo olona mbola itournevako hatramizao e, satria tsy raha nareo ato amin'ny réseaux sociaux foana no makafy anay fa gn'olo agny amin'ny radio carte, tsy mahita télé, tsy mahita Facebook agny makafy anay. De rehefa za amizay manao gadona hafahafa de teneninareo aty: "Ah, fa mihirahira fahatany." Tsy mihira fahatany aho reo olo fa miezaka manome ny gadona rehetrarehetra ho any mpakafy rehetrarehetra. De nareo nefa saro-piaro: "Ampodiana avao anao Nadia amy décalé." Afaky podianako ary ny hirako nefa ianareo fa mifangaro e. Afaky ipodianako tsara décalé teneninareo zao fa ovavana le rythme satria avy eo koa manko misy koa manko manahira ane zalahy Facebook ty, tena manahira. Par exemple zao tsy miova gadona koa Black Nadia, ha le io avao koa le tsy mba ova le io koa de sarotra migérer an'izay. Ia, za be fify botabota satria tsy miditra amin'ny fiainan'olona tsony a fa miditra restaurant de ohatrohatran'izay zany. Castia veut faire partie de mon vidéo io, tadiava vetivety izy gaia. Ok ma chérie, andraso andraso, cliquer tsaiky aby reto fa tanako misy raha. Zany izy io ry mpakafy hajaina, aiza izy? Ndraso, mbola ho avy. Igny. Lolo vokatra akory ma chérie e? Za koa nefa magnaramy. Manaitry olona ihanao a ah. Chérie. Za io boka nagnanognano masque fa mila andeha doso izy ty fa commence maiky. Ah, taitra za iny Kastia hein. Andeha doso ty masque amizao ty fa commence maiky. Ino vaovao? Ah, tsisy vaovao. Izy aloha le hiranao taloha regny boka maro tsara mame. Tsisy tegna raha maro regny raha tsara. volagniny Kastia. Kastia, tsisy raha regniko raha volagninao. Tsy regninao za? Ia. Izy izy regny. Tsy regny. Ia. Atatsika ty. Amboarimboary kely e. Eh. Oh. Oh, zao pare. Maino oh. Tsy heno mihitsy. Tsy regny mihitsy e. Bon, tsy magnino basa le bisous. Mouah. Bisous. Bisous. Bye. Ah, afa andeha hiala izy e. De avy eo amizay de ohatrohatran'izay zany le lundi de Pâques zany. De aza memezana ny maquillage karaha ratsy aloha. De ho anareo zay tandrify manatandrify a, tongava fa zavatra tsy vitako tamin'ny tanan-kavia vitako amin'ny tanan-kavanana. Maro miteny hoe: "Ah, comment efa tsy ao Black Nadia ty?" Ndao manao hijery spectacle. Tavanao azy. Sur scène avao zany tena mampahery ahy tena azafady. Hira vaovao misy io zany a, nataoko surprise fa tsy niteneniko tamin'ny réseaux sociaux ato fa tonga dia mandeha télé hira io fa tsy ho hitanareo ato. Fa aleo mba amin'ny télé ihany koa nareo zany mijery. Saika za le tsy mana fond de teint mainty sasa. Oya. Ya. Eh, kofy. Zao zany fanaovana maquillage commando. Tsisy feo nge hono raha ty e. Ino koa raha critique reo gay e. Avia he régulé. Tsy raha kofy manao an'io anio fa kofy raha manao hitony. Voalohany fa farany ambony. Ay, toky. Mety raha. Fa farany ambony voalohany. Tsisy feo. Le anina nareo sy Castiato iny zany tsisy feo zany. Ah, d'accord. Maheno anah amizay nareo? De meo raha mahiahia lay. Meo raha manifinify e. Ah, karaha mahiahia wala raha manifinify. Mahiahia ho zaho ga efa tsy da tena hoe mahia. De manaraka an'izay manko a, eo amin'le fitetezam-paritra le niresahako teo. Efa maheno? Ah, ok, d'accord. De hitanareo amizay rehefa sur scène zany a, hafa kosa aloha le Black Nadia e. Zay nanisany mbola ha fa ny anahy zany ohatra hoe par exemple ana Black Nadia, hafa mihitsy zany hoe concert-ako zany, satria na resaka tenue io faran-javatra tsy ataoko ambanin-javatra io, manao zavatra tsara foana, na mpandihy tsy ekeko ny mpandihiko ohatrany hoe danseuse ampela raty, danseuse tsy maintsy manjamanja noho izaho foana, satria mety tsy voatery zany ho jeren'olo fa mety ny danseuse. Misy manko ny chefinay sasany: ah, tsy mila manao manjamanja ny danseuse. Za ke mitady danseuse manja matetika ara danseuse ko tian'ny olona miaraka aminahy foana, fa ny anahy zany tsy any le objectif, satria za zany mitady vola ho anahy, fa tsy hoe lehilahy no ino izy ty, lehilahy no ma black and black zany tiako tenenina. De matetika zavatra misy mihitsy de misy olo miaraka aminahy mikoty ny danseuse-ko, de bon, alaivo ny volany raha mikoty anareo izy. Zay zany teneniko, fa ny asantsika ty oa tsisy fiovany, satria nareo ilaiko ny atsara fiainana, ny atsara ny asantsika no objectifako. Raha iarahanareo izy araha, raha tsy iarahanareo aza iarahana, de aza mety koa oa raha tsy mahazo vola aminazy. Fa rehefa manambady angamba, ohatrany hoe vonona hanambady amizay a, na manambady aky danseuse io ilaina foana zany ny danseuse hoe mba manjamanja e. Miala tsiny amizay tsy mahazaka vérité indray, satria za manko rehefa miresaky tsy de manasitriky raha fa zatra direct, de hoe io ndray Black sy le direct be. Oui, satria madio be ny saiko zany rehefa miresaky eto azonareo. De manaraka an'izay koa, zay de. Mandeha ambany volo zahay. De ny groupe Black Nadia zany a, mandeha ambany volo mihitsy zahay, na ambany volo mandeha tongotra firy kilomètre any andehananay, satria zahay mikarama, mitady vola. Efa maromaro ny datintsika an'izay a. De matetika koa tsy be loatra hoe fond de teint io, fa anaty vidéo le izy de ohatrany hoe be, fa rehefa jerenao mivantana io de tsy be loatra. Fa ny vidéo koa re de manova zavatra be koa ny tena marina. De ino koa moa le raha teneniko iny? Tena hoe hiresaka aho eto androany a, satria madio ny saiko ia, satria madio ny saiko. Ny anahy zany ki asa ihany ny anahy, ny important aminahy vola, satria na misy regny olo manambadivady ategna reny, tsy mitovy amin'ny vola ampidirinao akory ny vola ameny anao, ka anao adalainy eo. Non, non, non. De efa maromaro zany ny datin'ny groupe Black Nadia ny amin'ny faritra Madagasikara. Ialana tsiny ho anareo zay tsy tafiditra, satria matetika ohatr'izay foana. Za zao fa ela mihitsy za tsy tasambava ohatra, de tsy hoe zany tsy te andeha sambava, fa zay tonga aloha foana zany am'le daty e, zay tonga aloha foana am'le daty no mahazo place. De farany am'izay taraiky am'izay le taratara regny, lasa tsy mahazo. Ohatrohatran'izay zao mahatonga Nadia elaela tsy nandeha sambava, satria somary taratara kely ny organisateur vao micontact. De nefa ny ezahana zany hoe tsisy zany reto tsy mahay tsara velatsihy. Zay problème koa, fa tsy de problème loatra zay, satria madio be ny saiko miteny an'izy. De avy eo amizay de ohatrany sambava zao fa ela za tsy tasambava, satria ny organisateur any koa taratara vao micontact anay. Nefa le groupe Black Nadia de vao taratara anao micontact anay. Oy. De somary taratara, satria izy teneniko iny hoe mbola anisan'ny top ihany aloha hatreto e, mbola top ihany aloha e. Asa e, de misy ny hira vaovao hivoaka. Tapatapaka be ahoana koa nareo koa zany? Za efa mba mandany fotoana eto. De ny zavatra misy koa nefa tsapako a, ino aby zany raha rehafintsika? Ohatrany tsisy lohany sy vodiny raha teneniko, fa tsy maninona, fa tsy maninona, fa nareo tia ahy, za koa tia anareo. Ie. De lundi de Pâques zany. Miala tsiny le olona fa tena miala tsiny, fa le hira vaovao a. Le hira vaovao a, boka aloha tsy mila meme aloha za eto. Ie, tsara be le volo. Za nanao dreadlocks. Dreadlocks anao? Nanao dreadlocks ah, jerenareo. Le an'le perruque ako. Ko aloha. Masina tsikitsiky koa ny fiainana indraindray. Ataovy clip amizay Anôsy iny. Oy ah hoe manahira Anôsy moa za. Anôsy hoe. Ary miparitaka ve le hira iny? Anôsy hoe. Manana an'izay marina aho, manana an'izay hira zay. De ino moa le raha rinehako iny? Ay, nisy nanontany momba an'le clip. Misy clip vaovao aho, fa tsy avoakako amin'ny réseaux sociaux, fa tonga de mandeha amin'ny télé. Satria ny zavatra tsikaritray an, tato ho ato an, rehefa ny hiranay mandeha direct amin'ny Facebook, abokain'olona reto. De ny fotoana laninay amin'io clip io nefa de tsy tsapan'le olona manaboka mihitsy hoe lany fotoananay reto artiste reto. Vola laninay mandeha any amin'ny firy millions d'ariary. Vola 200 megana 200 nanaovanareo tsinontsinona an'le clip, maharary be ny foko. De hozy izy aho hoe aleo alefa télé, de any amin'ny télé indray angamba ny mpankafy no mijery, fa tena enjana be. Tena mafy anie e, mafy mahazo anay, satria misy hira tena tiana YouTube. Jereveka nge masonay mila manao. Oa hoe naninona masonao? Coucou e, coucou. Lefa coucou zany. Maman, papa? C'est couché. Ah, tsy kosehina sy ajere maman. Zany efa miteny an'i taty pa indeso ambohibao izy hoa anao sy taitra. Manahaka an'i Sandrose koa ny narary maso tambokely. Nanao solomaso. Hanao solomaso. Brady. Mba ataovy hira mahakasiky vavasaha aty afaritra Sava. Ohatran'ny efa maro loatra vehivavy nanao hira vavasaha io. Marina zany rasta, big up, big up, big up io. Maino nge ty raha toy mitongilana io. Zay. Io e. Big up, big up. Eka. Aleo toranareo. Io. Nanao dread mama. De zaho anio. De zay zany de aboakako. Ino rythme an'le hira andeha any amin'ny télé? Rythme décalé afro, décalé afrobeat décalé zany. Mafy anie zalahy raha mahazo io. De ah, voa amin'ny Facebook ha. Vao milatsaka iny hiranao de efa mivoaka ry compte fake aby aby. Manaratsy an'iny. Mafy amin'ny tegna fe tsy akory atao tegna zany fa ialako kely e. Vosavy anaty Facebook ialako kely. Na contrôle. De aza manahy zany nareo mpankafy e, aza manahy fa eo foana akia za, eo foana za miretraretra, n'inon'ino raha mandalo, aha, za tsy himalo, za tsy himalo aminareo mpankafy. De ho antsika vahoaka Antananarivo amin'ny lundi de Pâques, tsisy hoe maniraka compte fake moa zany fa ny olona koa samy mangidy, indraindray zany indesindesin'ny toetoetra ratsy de mandehandeha ho azy le izy fa tsy voatery hoe iza indray maniraka compte fake, sao de hoe ratsy saina eo indray koa maman Blendy. Fa iza foana ty lehilahy mazoto sa vehivavy ve ndry io e? Mazoto mi-commente be ndry. De iza aminareo rehefa nampiasa an'le tisane minceur ry reto? Avoakako faobe eto zany an, ny forme-ko rehefa avy eo hoe efa mince mince ahako, efa tsy de bebe kibo intsony satria za nampiasa an'le tisane minceur. Mahana ratsy bika be ne reto le kalo. Yeah. Zay za e. Mandeha amin'ny télé. Be mpikife, mari-paniry. Tea black, tea vilany. Zany la reine de coupé décalé de Madagascar. Mitsala masaky. Brad. Maman io. Maman Blad io. Bisous maman e. Bisous maman. Jerena amin'ny télé le zanako. Omeo an'le Black Nadia aky. 10 taona, 10 taona zay ny hira, 10 taona ah, manao lundi de Pâques eto an-tanà foana. Je t'aime Rainima, je t'aime. Madio be ve ny saindry miteny an'izany? Merci quand même. Nga misy Daddy Love koa miaraka amintsika? Oh, ay mahafinaritra be zany. Faly be koa fa ohatra misy Big koa miaraka amintsika. Za malahelo an'i Big. Ay koa za ampelasoa eo. Tsy manahaka ahy to rô ampelasoa. Madio ve ny sainao miteny an'izany? De amin'ny firy game miboaky hira vaovao zao? Oh, tsy meko lera sady tsy meko daty. Tsisy amosavy. Tsisy idirako a, za tsy miditra amin'ny fiainan'olona tsony a. Aza miditra ato amin'ny mpamosavy a, satria madio be ny saiko amin'izao. Sitositona lakolosy indray nareo a, hiteniteny Soa hira koa ilay olo. Avia akia aty France rehefa malahelo an'i Big ndria. Ah, ka tsy voatery andeha France aho fa miresaka ato foana zay. Ça va? Misy ino? Ahitako. Mama hoe manao en direct dia kotabaisinao. Ihany io. Iza moa le olona ma iza moa? Iza sy miongotra moa? Manta sy miongotra. Manta sy miongotra koa anao lundi de pas. Manta moa? Sao dia miteniteny foana. Manta sy miongotra. Madio ny saiko maman blindé, bien moi aussi hein, madio koa ny saiko ah. Merci Kineny ah. Angèle One Fashion amin'ilay page-ny ihany fa atao tsy fanaovana comparaison tansomenana ay ve. Hay aza manao toetra ratsy fa tsisy resaka an'izany intsony. Ok d'accord. Mahakaiza raha ty maquillage-ko ty. Ay afao. Zay fo antiagny ry atantigny. Aza bebeza raha maquillage ba. Manakane zany Mad Max no vehivavy. Ny Catalina lehilahy. Tsy ratsy. Ho antsika rehetrarehetra zanaka Masikoro na zanaka faritry Toliara, aza adino rendez-vous androany e, asonerana ao a, fiarahabana tratry ny taona zanaka Masikoro, tsika iabiaby, tongava maro fa ny tenako dia ho tonga ao androany hanotrona ny soirée tsika samby raika avao samy malagasy. Ho avy eo zao Black Nadia, tongava maro fa zahay manko lafa mamonjy soirée ohatran'io mahazo micro, dikan'izay mahazo tombony ianao fa hirako eo le hira tianao iny, ho avy ao zao. Mety hoe tsy za raika avao ankafizinao fa tiako ho tsapanao zany hoe zaho ho avy ao. Tsy madiso lalan'izy sanatria tsy vaovao. Le jery clip ka. Ah? Fa te hi-connecte. Téléphone aminazy reo. Lakotava ny mitady azy. Ino avao ty? Ah, ka aloha le olona. Hivadika horaire eto anao. Aza memezana hoa za. Tavanao makiazy tsy matotra zao. Dia le hiranay walawala mivoaka androany. Mivoaka androany le hirany. Inona koa ny resahako? Mama Rasta. Ye, mampiasa le produit blindé fa mbola lany moa zany zao ny stock-nay an. Dia mbola miandry. Tamin'ny lundi de Pâques tamin'ny herintaona zao za an, 30 moa mpandiako e, 30 mpandiako, amin'ity ataoko 50. Ataoko 50 ny mpandihy, tongava maro tsika fa ataoko 50. Dia amin'ny herin'ny indray izy ataoko 100, dia ataoko manaraka taona foana, amin'ny taona ho avy ambony indray an, ataoko 153.